Amin'ity androany ity ry hava-malala dia fifaliana no fananana tombontsoa miara-mivavaka amintsika rehetra. Koa manasa anao ara hiaraka hanondrika hiombom-po hiondrika hivavaka amin'ny Ray isika. Hivavaka isika. Andriamanitra Ray malala ô, Misaotra mankasitraka satria mitantana ny fiainanay ianao ary rehefa ianao ny mitantana dia tsy ho diso zava-tsoa izahay. Koa dia apetraka eo aminao ara ity andronay anio ity. Ianao no hitantana sy hifehy, hitarika anay amin'ny lalan-tsara mandrakariva. Amin'ity androany ity Tompo malala ô, dia mivavaka manokana izahay ho an'ireo mpitsabo rehetra, ho an'ireo mpiasan'ny fahasalamana rehetra, na inona na inona sokajy misy azy ireo, kanefa misehatra eo amin'izany asan'ny fahasalamana izany, dia natokana hivavahana ho azy ireo ity andro anio ity. Tompo malala ô, Asa masina loatra ny asa iandraiketan'izy ireo. Koa dia omeo azy ireo ny fahendrena, omeo azy ireo ny fahaiza-manao, omeo azy ireo, Tompo ô, ny fahalalana tsara azahoan'izy ireo manatanteraka izany asa masina izany. Hitsabo izy ireo, hikarakara, omeo fo feno fitiavana, omeo fo feno fangorahana ary hikatsaka izay azahoan'ny marary tsirairay avy fahatokiana sy fiadanam-po amin'ny fandraisana izay ataon'izy ireo. Tompo malala ô, halaviro azy ireo ny hevitra tsy araka ny sitraponao, ny kolikoly, ny tsy firehana. Tompo malala ô, mangataka anao aho, tantano ny fiainan'ireny mpanomponao ireny, dia ireo mpisehatra rehetra eo amin'ny sehatry ny ara-pahasalamana, mba ho lehilahy sy vehivavy manana Anao Andriamaniny, hatahotra Anao ary hiaraka Aminao isan'andro eo amin'ny fanatanterahana izany asa izany. Dia ampahitao fitahiana sy fanambinana izy ireo ary fifaliana sy fiadanam-po eo am-panatanterahan'izy ireo izany asany izany. Mangataka manokana ihany koa izahay, mivavaka ho an'ity namana iray ity, mianatra any ampitan-dranomasina izy, any Inde, mandalo fotoan-tsarotra izany zanakao izany. Mandalo olana izy ary mila ho kivy mihitsy ny aza satria tsy voaloa ny saram-pianarana. Mety hiafara amin'ny fodiana mihitsy izany Tompo ô raha tsy misy ny vahaolana. Koa mangataka aminao izahay ho azy mba hisian'ny vahaolana ny amin'izany toe-javatra izany. Aza avela ho kivy izy Jesosy ô fa aoka hatoky anao mandrakariva. Satria ianao no efa miteny hoe, Izaho manana hevitra hiheverana anareo, dia hevitra hitondra fiadanana izany. Koa aoka hatoky sy hifikitra ary hanantena anao hatrany izy fa tsy ho kivin'ny toe-javatra fotsiny ihany. Misy namana iray ihany koa ity, any ampitan-dranomasina any, izay sahirana eo amin'ny fikarakarana ny taratasiny. Ny fahavitan'izany taratasy izany mantsy no ahafahany ahazahoana alalana hianatra. Koa mangataka izy Tompo malala ô, mba ho voavaha ihany koa izany olana eo amin'ny fikarakarana ny taratasy ahazahoany mianatra izany. Tompo tsara ô, Ianao mahalala ny zavatra rehetra. Koa dia azonay antoka fa azonay iantorahana. Koa dia mametraka ny toe-javatra sy ny fiainanay rehetra, ny olanay rehetra, ny fifalianay rehetra eo am-pelatananao izahay. Koa dia ianao anie hamaly fitia, hamaly soa, hamaly vavaka ny zanakao. Koa dia asandratray ho Anao, Tompo ô, ny saotra ny amin'ny valim-bavaka izay efa ho ataonao aminay tsirairay avy. Amin'ny anaran-tsoanao Kristy no anonana izany vavaka izany. Misaotra Ray o. Amen.